Miarahaba antsika rehetra izay manaraka an'ity vidéo ity. Androany tsika dia hiresaka zavatra mafana be. Tsy inona izany fa ny resaka jirama. Fa maninona moa no tsy maintsy resahana ny jirama? Satria dia efa tena mankaleo be ny zavatra ataonareo. Ny amin'ity fahatapahan-jiro sy ny fahatapahan-drano lava ity, tsy maraina, tsy atoandro, tsy hariva, hatramin'ny ririnina ny fahavaratra sy ny lohataona, tsy misy fahataperana mihitsy ilay fahatapahan-jiro sy ny rano. Ka izay no anaovanay antso ho avo aminareo satria tsy faly aminareo mahitsy ny vahoaka. Trop loatra ilay zavatra ataonareo. Tsy hay ve hoe ny tompon'andraikitra ve no tsy mahay ny ataony sa ny mpiasa mihitsy no manaonao foana ka dia tapaka lava le jiro sy ny rano. Ho anay aty Andorafotsy manokana izay hisoloky tena dia efa efatr'andro izay no tapaka ny jiro, zara raha mirehitra adiny iray nefa tadidinareo fa dia io aminatin'ny jiro io fitadiavam-bolanay, fitaovanay rehetra simba. Toy izany koa ny rano, araka ny nolazaiko, nenay io fahatapahan-drano io dia efa ohatran'ny rano fisotro madio ary foto-tsakafo ny fahatapahany, efa hatramin'izay mihitsy fa tsy ny andro fahavaratra. Fa nefa na izany ary, vidin-jiro ampiakarinareo. Minimum de service tsy misy. Rehefa tsy voaloa kely ny vidin-jiro de hoe tapahanareo ny jiron'olona, nefa ny zavatra ataonareo tsy arakarak'izany. Tsy mba misy fitia mifamaly mihitsy. Arak'izany, raha misy fahasimbana zavatra na fitaovana efa tonta, mba soloy le izy fa tsy ny fahavaratra no omena tsiny hoe noho ny fahavaratra sy ny rivotra be nandalo omaly. Hatramizao zao amizao ora itenenako zao am 75 ety aminay mbola tsy miverina foana ny rano zay efa tapaka fatra omaly maraina ka de antso ho avy ny ataonay aminareo fa efa tsy rariny intsony. Famonoana kolaka anie zao ataonareo anay zao, aleonay ara ny tsy misy jiro toy zay tsy misy rano, ka de mba ajanony re, raiso ny andraikitrareo, roasy ze mpiasa midororororo fa aza tehirizina mandany volam-bahoaka fotsiny ao, zay hafatra avy aty Ambale. Misaotra betsaka anareo izay nanaraka an'ity ary enga anie ka ho tafapita any amin'izay tokony hampitany ny resako androany, indrindra izay lehibe ao amin'ny Jirama ary ny fitondrana raiso ny andraikitrareo, roaso faty any izay tsy milay tsy manao ny asany fa tsy mety kosa izao zavatra ataonareo izao, misaotra indrindra, veloma.